Salama daholo e! Tsy resaka fifidianana ity fa resaka manokana fotsiny mikasika ny le studio le ampanofaiko. Ho an'izay tsy maharaka angamba de misy studio zany izay tsy miasa firy aminay satria zay mipetraka akaikin'ny toeram-piasana de misy studio mipetraka zay rehefa hoe andro tsy fiasana zay vao makany zany de hoe tonga ny eritreritro hoe maninona tokoa moa zany raha ohatra ka mba hisitrahan'ny gasy zay te inona moa zany hitsidika ny Suisse, zay te hahafantatra ny Suisse zany hanao vacances, satria iaraha mahalala fa ny Suisse de lafo dia lafo ny inona moa zany ny hotely, ny ferian'ny voanongana, ny inona koa ny Airbnb afaka verifier-na zany ohatra ka tsy matoky, de be dia be ny ankizy gasy zany te hijery an'i Suisse, te hi-visiter an'i Suisse fa lafo dia lafo ny inona moa zany ny araka ny teniko teo. De mieritreritra zany zay hoe aleo zany efa mipetraka fotsiny ihany le studio de mba hampirevena le gasy namana zany le mpiray tanindrazana e, zay no inona moa zany tanjona amle izy, tsy akana vola mihitsy le izy satria studio misy lakozia, misy ladosy, misy frigo sy ny retraretra ze ilaina, farafara, tele, wifi, tele misy 300 chaines miaraka amin'ny Netflix, internet rahateo illimité de nataonay 69 euros, 69 euros na olona roa ao na olona telo na olona efatra, fianakams zany de zay no nataonay am'le izy. De tsara le izy hatreto fa saingy misy olana kely tiako resahana androany. Nareo zareo nareo vehivavy gasy aty andafy aty, rehefa mitondra bandy vazaha nareo am'le studio de aleo angambany toerana hafa no alehanareo e, zay angamba le izy, na hoe rehefa tsy sympa le vazaha anareo de aza hoentina, satria le izy tsy hôtely, le izy tsy Airbnb, fa zay zany raha ohatra ka le vazaha anareo mi-exiger zavatra be dia be am'le izy de aleo izy mandoa vola any amin'ny inona moa zany Airbnb na any amin'ny hôtely na any amin'ny ferian'ny voanongony any, fa ity revy gasy, ty revy gasy zay raha ohatra ka resaka inona moa zany mikasika fikarakarana resaka réservation, ny ponctualité sy ny fanadiovana rehetrarehetra, zay olona professionnel amin'ny hôtellerie, professionnel zay, saingy ty zavatra ty inona moa zany revy gasy madiniky, ka raha ohatra ka mitady mi-exiger service na hôtely na Airbnb sy ny rehetrarehetra ny vady vazaha anareo de aleo izy mitady an'izay zavatra zay, satria manahirana le izy raha ohatra ka misy client tsy afa-po aty am-piasana, de amiko de normal zany satria tsy voatery afa-po loatra, fa raha ohatra ka zavatra efa omeko mora le izy ampirevena ny akama no tsy afa-po le vazaha anareo de marary ny foko, tena marary ny foko, tsy hoe tezitra satria nisy mpanakiray niteny hoe miala tsiny indrindra, matahotra zao de tezitra aminay Koto, satria zareo nanao réservation une semaine de tonga atao ndray andro any de tsy mety am'le vazaha hono le toerana hono, de mivoatery ajanona. Ny conséquence n'izay de zao efa nina moa zany nanda réservation na ankizy hafa zany tamin'io fotoana herinandro io, de en plus n'izay nanao paiement zareo par PayPal, satria oka fantatrareo fa aloha mialoha foana zany réservation mba ahafahana justement manana le garantie am'izay hoe rehefa ho avy le olona de asaina mandoa vola izy am'izay tonga de fixe, fa tsy manao ny gasy hoe tsy afaka tampoka ndray zay de PayPal sady ny conversion en euro en franc suisse efa misy elanelany be, de mbola misy commission koa alain'le PayPal zany andray le vola, efa banga be le vola. Faharoa manaraka an'izay voatery averina ny volan zareo, satria herinandro no naovana réservation, de ray alina fotsiny zareo de averina le vola, de petahany commission koa, de petahany ina moa zany conversion amin'ny euro. De izay amin'io an, sady efa maty antoka amle inona moa zany, bloquena fotsiny ho an'olona, de en plus n'izany an, zay lavitra zay adiny iray an, 64 kilomètres miala amin'ny toerana misy anay an, ny mandeha any, mandeha manadio, manomana rehetrarehetra, de avy eo lasa le olona, de tsy maintsy miverina koa zay manadio. Zany hoe zany raha 69 euros no alainay amle trano an, raha manao 64 kilomètres zay aller, 64 kilomètres zay retour, de efa ohatriny zany, ataontsika hoe 15 euros na 20 euros na ny lany amin'ny essence mandeha manadio an'le zany. De zany hoe zany de tena hoe zavatra hoe ampirevena an'le gasy fotsiny le izy, hoe satria mampalahelo ny ankizy be de be, ny ankizy te visiter any Suisse, mba te hita zavatra, de tsy manana le moyen. Indrindra indrindra le hôtely mety vitanareo ihany, fa le sakafo a, raha ohatra hijanona 2 andro nareo, 3 andro na herinandro aty Suisse, sakafo amy restaurant a, de ho gaga nareo, de ho tapaka ny tendanareo a, na resaka pizza fotsiny aty fa ohatrinony. Be de be ny manana expérience an'izany, ny hoe mandeha misotro kafe kely ery amin'ny aniny ery, de tsy le kafe a 5 euros, na mandeha misotro labiera kely ery a, inona moa zany, na kebab raha lafo be aty, satria zay le fiainana aty. De za mametraka an'le studio a, misy azo andrahoana ao a, de zay a no avantage am'le izy, ka tsy mampaninona, nety tsara le izy a. Be de be ny gasy manao réservation, de tonga de mandeha, tonga de mandeha. Fa comme par hasard zay sipa gasy mitondra bandy vazaha, de misy olana foana hatreto, comme par hasard. De ao zany de lasa ohatrany hoe raha ohatra zany tena hoe tsy azo tondrana vazaha, de hoe ikoto manavakavaka, raciste. Tsy zay le izy, fa ny expérience, mauvaise expérience ny azoko am'izao. Misy anakiray vo inona moa zany, tokony andeha rapitso izy a, de nandeha androany izy, tsy niteny akory hoe lasa tampoka zay. De za ndray manontany fa nga lasa nareo, mandefa ina moa zany WhatsApp aminy, de izy hoe e afaka tapak'andro izy vo amaly hoe lasa zay, fa ina moa zany, tsy à l'aise zahay. De tena naveloma raha ve tsy natao. Inona ny antony? Satria nandalo tany a, satria inona moa zany, tsy teo zay zany, de hoe nandalo tany a, nandeha naka adaptateur, de mety zay le tsy tian'le vazaha hoe o misy olona miditra mivoaka am'le inona moa zany, le trano, nefa naka zavatra adiny fotsiny a. De iny zareo a, de ny andro alina an'iny de namboary ny entina, de nipa. Tena tsy fanajana le izy a, ka tsy resaka hoe tsy fitiavana vazaha na hoe racisme, fa tena le vazaha ranga ohatrany manahirana ny hoentina am'le izy e. Rehefa vazaha ianao a, de ndana mandeha any amin'ny prix vazaha, fa ity zavatra hoe ampirevena gasy, ny bady gasy, ny vady gasy no entina atao hatram'izay a, de hoe mahafinaritra koa tsosososô. En plus n'zany ara misy revy miaraka, hoe indraindray hoe hitahitany koa de miaraka amy revy, fa le vazaha manahirana be, manahirana be le nareo zany mahita zavatra moro nareo amin'ny hoe maha malagasy, communauté malagasy, de hoentinareo le vazahanareo, le bandy vazahanareo avy any, hoe ty mora, fa ndao tsika andeha ho ato, nefa le vazahanareo tsy vonona am'zay revy gasy zay le izy. De o a mandeha mantsy ny resaka foana fanaratsiana bandy gasy hoe vady gasy zao a mampijaly vady a, tsy manome vola, tsy manam-bola zao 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 zao. Fa tena hitako mihitsy amy statistika fa le bandy vazaha tena manome lagy, exigeant be any matetika amin'io. Le sipa gasy manao réservation, sipa gasy mikarakara, sipa gasy mahandro, sipa le vazaha zany mihainohaino fotsiny, de nefa le reo ao ambadika ao a, le ry mimenimenina, le ry mandidy manapaka ny ina moa zany. Bandy, ny sipa gasy manambady vazaha, matetika le bandy vazaha no baiko sy ny rehetrarehetra. Zavatra hita mihitsy zany. Zany tsy te resaka an'izay sujet zay hatram'izay hoe anaovana thème hoe ahoana le manambady vazaha, satria le bandy gasy foana ny tianina, bandy gasy foana miana tsiny, fa ity mahakasika anahy personnel, satria marary foko raha ohatra ka taty hôtely esako no misy client tsy afa-po, normal zany, fa raha ohatra hoe amy trano nomeko fa nomeko mora be no mbola menimenina, de marary foko, sady tsy tantiko zany le olona tsy afa-po e, tsy tantiko le olona le hoe lagy de mipa, tena tsy tantiko. Raha misy ny service tsy mahafa-po a, tsy de resaka hoe manque de professionnalisme, fa hoe zay le service par rapport am'le prix omena. De zay izy mangataka tokony asiana ina moa zany, machine à café, tokony asiana ina daholo moa zavatra, asiana efa volonao ny menaka, asiana volonao, asiana paty kely, asiana ina moa zany, dité, asiana sosososososô anatin'izy, azoko atao zegny zany, hoe efa service efa lafo be zany. Fa saingy kosa hoe raha zavatra hoe tsy mety e, tsy mety le izy. I misy ankizy zao avy any Allemagne reny a, inona moa zany, mampalahelo kely zareo satria fille au pair, tsy de manam-bola, de tara ny, inona moa zany, Flixbus-njareo a, de tara train zareo satria ny bus makany am'le toerana io a amin'ny 10 alina ny farany. De za mihitsy mandeha maka an'zareo any amy gara any Lucerne, firy kilomètre, de manatitra an'zareo any satria revy gasy le izy a. De za zany afaka manao fandavatena hoe manampy an'le gasy et tout et tout. Fa ohatra za kosa no omena lagy am'le le hoe vazanareo tsy afa-po a, de tena azafady kosa reto a, azafady a. Misy anina zao, misy sipa manambady vazaha ao a, manana copain vazaha, de ohatrany kolokolo le ry, de tsy mampanino zany hoe raha kolona de mety ekena any. Fa tena comme par hasard, à 100%, de zay vazaha hoentinao a, de misy olana foana, lazaina fa zao, lazaina fa zao, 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 zao. Ka rehefa miexige zavatra maro a, de mandehana any amin'ny toerana misy Airbnb, azoko atoro ny adresy ahafahanareo manao réservation, misy ny Booking, hôtel Booking, misy ny hôtel isan-karazany hoe hôtel aussi, de ataovana réservation. Fa raha ohatra kosa hoe le vazaha efa miprofita anaraka le sy pagasy amizay satria mora be le prix ato, de nefa le rony rey no exigeant, mila vaniny, hitako tsara mihitsy le rony mianoiany, de le sipa gasy mahandro sy rehetrarehetra, le sipa gasy soumise be a manambady vazaha. Fa zay a, tsy tiako atao mihitsy zay thème zay satria manjary hiady aman'olo be de be ny hiady amin'ny sipa gasy amizay, na de voaresaka foana hoe bandy gasy zany fopla. Ny sipa raha vao manambady vazaha de lazany fa bandy gasy foana fopla, hoe ah, bandy gasy mampirafa, ah, bandy gasy tsy manomeny vola, ah, bandy gasy mampijaly vady, ah, bandy gasy tsy galant, bandy gasy soasoa foana. Fa tsy sahany zareo no miteny ty réalité fa be de be ny sipa gasy mijaly, na ok soumise le sipa gasy, fa tsy mba samy koa satria vazaha supérieur aminy, de normal be izy raha ohatra ka ina moa zany devo le vazaha zay. Ny zavatra tena marina, tsy tiako abordena zay thème zay o a, fa hitako fotsiny hoe amy mahakasika ana, mikasika le studio ampanofana, aza hoentina any ny vazahanareo, aza hoentina ty ny vazahanareo raha ohatra ka satria sa tsy te hahazo problème da very vola, mirefuser ina moa zany réservation lafa. Et de deux a, za tsy te, ina moa zany, tsy te harary fo am'le izy. Mampalary fo nge raha ohatra hoe le olona tokony mijanona herinandro, de finalement 2 andro any zay mijanona fa tsy afa-po. Personnel le izy, tsy professionnel le izy fa personnel. Raha ty ampiasana misy client tsy afa-po a, de tsy mampanino ka zay zareo le resaka kely a. Raha ohatra ka tsy de tsara loatra nitondranareo vazaha am'le le ina moa zany, le sod studio, revy gasy io zany e, atsika samy gasy io a, mba ampirevena gasy atao mora. Fa ohatra ny vazahanareo olona konjokonjo na pila vaniny na mitady zavatra service 5 étoiles, de alefaso any amy service 5 étoiles izy, alefaso amy service. Fa za sady very vola no afa-baraka no laga, de tsy mety a. Zay anareo le izy e, zay le izy. Fa sao de anareo sipagasy mahita hoe aa ty mora, de tena vadinareo anao vakansy any Suisse tsika, de any amy Koto ty misy mora le zavatra ty, de miala avy any le vazaha, de miandry miseho tay amina many vazaha avy any miseho ah zao nenay zao, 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 zao. Ah, rivo gasy io. Raha bandy gasy ny tonga ohatra hatramizay a, de tena tsisy olana mihitsy ny bandy gasy miaraka amy vadiny, tsisy olana mihitsy atreto. Ka manomboka zao de dinidino ihany alohan'ny tonanareo a bandy vazaha amle studio sûr.